araka ny voalaza teto klasy toko vavy dia manana vahiny ngezalahy anankiroa isika na ny studio somary mitongilana manaotro zao mihitsy satria dia tena mavesa-danja tokoa ireto vahintsika anio ireto. Iresadresaka mikasika ny onjapeo sy ny tontolony manodidina ny onjapeo isika fa anisan'ny vaovao izay tsara be ihany koa dia mankalaza ny fa 4 taona ny radio des jeunes na ny RDJ 96.6 zay mihitsy dia tonga eto ny italian'izany raha Solojona tahina na fantatritsika amin'izay pikosika amin'ny hoe Jetax zay ny fandehany ka niresaka antsika voalohany aloha dia izao hoe nanao zany hoe RDJ 4 taona mino fa nisy ny niakatra nisy ny nidina nisy ny tsongolika nisy ny sangolobatita fa mbola mitsorany tena marina mihitsy zay 4 tokoa ary mandeha dia mandeha fotoana satria tamin'ny fitombohan'izany nofinofo fotsiny zany anokatra onjapeo ho an'ny tanora zany napetraka aloha hoe ho an'ny tanora RDJ zay ny tena dikany hoe radio des jeunes fa ankehitriny efa tena azo lazaina fa onjapeo ho an'ny rehetra ny RDJ ary mafaly dia mafaly mahafantatra fa matoa voatonony olona hoe RDJ izy fa tsy RDJ dia mipasy zay le afatra tiana napetraka teny am-pendohana nisy ny fotoatsarotra ohatra ny orinasa rehetrarehetra nisy tena fotoatsarotra be tokoa nandritra ireny 2009 ireny sy ny 2010 fa sorana moa ny avo indrindra fa dia milamina tsara izy amin'izao fotoana izao ary tena mahafapo dia mahafapo ny vokatra natao satria tsy eto Antananarivo intsony misy ny RDJ amin'izao fotoana izao fa na ho antsika tia Mahajanga na Toamasina na Antsirabe maneran-tany amin'ny alalan'ny web radio dia afaka mihaino sy mankafy an'izany RDJ zany. Raha nanomboka ve mahafinaritra anao rehefa maheno an'izany hoe mitohy foana nanomboka tamin'ny voalohany indrindra mihitsy tamin'ny andro anankiray hoe ndaontsika nangana radio firy ny mpiasa tao tamin'izany fotoana izany na nahoana fivoarana na ara olona na ara teknika efa niteny tena hoe web radio efa fivoarana ngeza be zany raha olona aloha zany manaraka ho azy satria raha tsy misy koa ireo olona ireo tsy mandeha ny orinasa raha teny am-pendohana angamba latsaka ny 10 ny ekipa na ataoko hoe nareo mpiasa raikitra na ireo mpanentana rehetrarehetra fa amin'izao tsika miresaka izao efa tonga 10 ouais baronne teo fotsiny zao ny manisany manentana fandaranao fa ny ataoko hoe mpiasa raikitra eo amin'ny 10 mahery kely eo eto Eugenio miresaka tsika rehefa zany matoa manana an'izay aonao zany zay fotoana naharitra zay azo lazaina hoe raha ohatra ka ao anatin'ny fahatan'ny rana raha ataontsika hoe olona zany dia ngamba zany eo manala BPC zany ala BPC mihitsy BPC zany afaka soma tsara zay to mention manaona misy foana Eugenio ny matetika ny raha miteny zao ohatrany hoe Jetax zao dia tsy maintsy miteny Jetax hoe any anay ny radio zavatra milay be ohatra hoe zay zao teo amin'ny dimana fika raha miresaka any amin'ny olona zay dia tsy zay zavatra be mpijery be zay ohatrany fa io nefa ny soratra ihany ny tena mitoetra ary ny chiffre ny tena mitondra azy ny agence capsule ve fa nisy fotoana sa manana ve raikitra hoe sondage ahitana médiamétrie moa vetsona zany sa ina étude d'audience na média étude d'audience média zany manana zay fa nandritra ny 20 taona dia enquête isan'andro dia mamoaka taremarque zay isam-bolana eo amin'ny olona 700 ny adiadina isam-bolana Antananarivo io dia fantatra hoe izany voalohany izany faharoa sy ny rehetrarehetra sy hoe firy ny radio eto raha ohatra zao eto Madagasikara dia 500 eo nisan'ny radio nefa tsy la réunion atsy akaiky ato zao 10 ny radio fa raha any France dia 700 nisan'ny radio dia eto Antananarivo eo amin'ny 70 eo nisan'ny radio zao mety tsy dia magnifique loatra ty ara-dalàna daholo vera zay indray tsy anjara nefa ny anay saka audience izavo ny radio eto ia dia manahoana ny filarana zany zao tonga dia ahitsika hoe RDJ zany zao aiza hoaiza zany zao zavatra za mpiano RDJ fa tena mpiano RDJ indrindra fa amin'iny fandarana rivotra iny sady misy prof de malagasy komantsy ao monsieur Raimbozy prof de malagasy ameko anareo ka mandimy voalohany amin'ny radio eto Antananarivo fa tsy meko ny isan-jatony ny roa voalohany mitovy dia ny ACM sy ny RDB dia avy eo moa ny record dia avy eo le raha namany etsy aloha etsy RDJ
de ataoko hoe ny efatra nomeko a de zay moa hoe 4e zany RDT sur 70 zay zany no misy anazy ensemble population io zany io zany ny olona rehetra teo Tananarivo io zany fa era Madagasikara moa zany izy moa niteny teo any Thomas na Majunga Tsirabe. Mety fantatra aveo inona inona ny fandaharana na inona ny tena itiavan'ny olona ohatrany hoe ny ASM radio ve zao ohatrany hoe satria tsy inona mety manaraka cours ASM izy inona sa hoe ny mozika ny tena tiany amin'ny ankapobeny aloha ny olona matoa mihaino radio de resaka vaovao a de resaka hirahira de tantara zay zany any tena fiain'ny olona amin'ny radio. RDG hoe misy tantara eo andalan'ny fanamboarana zay satria anao tantara rehefa manao zavatra koa tsy maintsy miezaka mitady ny maizy anao ihany koa mba tsy hampitovy ny sasany fantatra tsara ary fantatray tsara mihitsy ireo telo voalohany eo alohanay ireo efa nisy ny étude maro nataonay ihany koa satria tsy afenina fa zahay niara-miasa tamin'ny capsule ihany koa teny am-pendohany talohan'izay andro sarotra zay mihitsy de nafahana nalala hoe iza ny fandarana mitondra iza ny tsy mitondra manahoana ny mpifaninana aminay amin'ity orty inona mahatonga anay faharoa amin'ity orty ohatr'izay de tao anatin'izay hoe anisan'izay mihitsy satria ao anatin'ny le sondage ataon'izy aveo moa zany misy hoe inona ny karazana fandaharana tena tiany olona le nanontanianareo tao de anisan'izay ny tantara de fa ao anatin'ny fieritreretana ny anaovana anazy fa atao miandalana le izy ihany koa tsy inona tsy afaka hoe samy manana maizy azy reo onjapeo aloha reo matoa tafapetraka amin'ny toerana io de za ihany koa manana maizy azy anay de io mihitsy no tsy azo atao hoe tonga de hosoloana tapoka na sahala am'izany fa ny radio koa ao anatin'ny maha radio koa de ataoko hoe amin'ny teny vahiny habitude amin'ny tsirairay le izy hoe rehefa mifoha izy de ty radio ty ny anony rehefa zao izy de ty radio ty de na ny ametraka an'izay zavatra zay raha mila fahaiza-manao zany de mila fitandremana de fefa anatin'ny vinavina aloha ny anao zay tantara tanora mazava ho azy. Ono Angelo Eugenio nahita Angelo ety amin'ny Facebook mastination Angelo fotonga Eugenio na io moa zany zao fanontaniana moa zany pari tranche d'heure le isa rehefa manao fanadidinina reo sa tonga de hoe iza ny tianareo anna sa iza ny tianareo voaloha de samy manona le olona inona tiavanareo anazy de samy manona le olona sa ve hoe hita ve hoe amin'ny 20 ka hatramin'ny 10 a ohatrany hoe amin'ny 9 ka hatramin'ny 20 a ohatrany azy amin'ny 9 ka hatramin'ny 20 de RDG ny noko de mandritra tontolo andro am'izay vadika relia ohatr'izay ve le fanadihadinana de isaky mandeha isaky ny fefakadiny tranche na 15 minutes na any La Réunion na any France koa de tranche na 15 minutes moa fanao amin'ny radio de iny no ahitana hoe amin'ity fandaharana ty iza no voalohany mandeha 24 heures sur 24 mihitsy io zany hoe manomboka 0 ka hatramin'ny 12 alina de mandeha isaky ny fefakadiny ary sérieux be mihitsy reto bandy reto manao sondage misy grafika misy avoakany eo de hitanao daholo le tena miasa be mihitsy izy de ho apiko kely agnamany hoe tsika zao ny olona ray zao rehefa mihaino radio eto Madagasikara eto Antananarivo zany de adiny roa sasany eo ny olona ray no mihaino radio atsy La Réunion izy eo amin'ny adiny 3 sasany any France izy no kelikely mitovy amintsika hoe adiny roa sasany mahery kely eo ho La Réunion zany ny olona mihaino radio kokoa raha oharina ty amintsika tsika adiny roa sasany isany andro tonga de menseka izy sy mahaloa ananany Eugenio ve ny sondage ny télé ny télé tsy netiko aloha zany fa hoe ny atsika onjapeo androany ainy fotsiny fa tsisy manjery zany hoe tsy fantatra zany tsy afaka mantany zany zao hoe tena manao ny midi magnifika zany zao bon raha raisiko indray ny hoe amin'ny orany midi magnifika amin'ny 12 ka hatramin'ny ray de tsy haiko fa maninona fa midi magnifika zany zao voalohany audience télé amin'ny 12 ka hatramin'ny ray mila rosage zay zany avadôle hoe zay zany le izy aloha am'izay tsika tena marina ve zany samy moto hoe satria za mantany de moto hoe zay ny atao hoe
le fimezana nge ohatra ny hafafa be sao de mode zany eo fa eny marina hoe fimehako tsy magnifika fa zay leny hoe le résultat zany de zay na mety amin'ny olona le résultat na tsy mety de fa zay le izy zay zany zay mataty tsy mataty efatra amby folo saika antaniko any Eugénie hoe ny hatramin'ny web radio ve anaovana ny sondage io am'izao zany mbola mijanona ho le radio traditionnel ligne FM iny any aloha ny atsika zay fa mbola tsy tonga am'izay web radio nge tonga de Tonga de misoratra misoratra be eo. exactement iza no miena de firy isan'andro tonga de hita Iny eo tonga na de mihitsy. hita misy satria mesure mazava iny. ohatran'ny anay zao a diaspora malagasy ny tena miena iraka Madagasikara Canada Chine Japon any amin'ny Arabie Saoudite sy rehetrarehetra iny a fa tonga ho amin'ny manana piky hatramina 500 presque zay ny record azonay 500 auditeurs simultanés miara-miena amin'io radio io satria iny moa zany amin'ny alalan'ny internet iny de afaka miena amin'io téléphone io de iny matetika aloha ngambany iny efa am'le logiciel efa manome statistique ho azy fa ny amin'ny radio ny sarotra ny alala hoe exactement hoe firy fa iny moa zany zay no ma estimation azy manao ahoana ny efatra amby folo taona manaraka efatra amby folo taona manaraka de mbola maniry mba ho tanora foana satria tanora fisainana moa zany no tena nentina tanatin'le izy fa tsy tanora taona loatra hoe rehefa mihainao an'io radio io anao ohatran'ny Guy Magnifique rehefa tonga eto amin'ny plateau ianao de matsiaro tanora fisainana je hoe tanora fisainana zao fa zay zany le zay zany le zatra tiana hoentina tanatin'le izy hoe zay foana ny ezahana ho avoy sy ampianonany ireo mpiaino maro be manerana Madagasikara sy maneran-tany zany ao anatin'izay ankoatran'izay moa zany mahonjam-peo azy koa misy koa moa zatra hafa ataon'ny orinasa amin'ny alalan'ny événementiel indrindra zay mihitsy ny tiako atongavana hoe nafatahako ny RDJ koa ankoatran'ilay radio de le événement navy zany zao no tena hetsika ao atao am'ty amin'ny somavafy zao événement ngeza be zay 13e édition 13e édition azafady zay natao nandritra ny 13 taona ny sesy zay Smail Party moa ny antsona ianarana zay somary manamarika izy eto Antananarivo ny fifarana ny examen baccalauréat fa ny Smail Party koa efa misy any Mahajanga isaky ny vacances mois d'août misy any Toamasina vacances fin octobre de misy any Antsirabe rehefa paka de fa somary efa lasa fa mipetraka fa ain'ny ankizy rehetra manerana Madagasikara zany am'izao fisian'lesy io événement anankiray de ny événement ray ataoko ohatra fotsiny ngambany de ny fikarakarana ny fanomezana mari-pakasitrahana ho an'ny mpanakanto mendrika indrindra anatin'ny taona RDJ mozika io fa tsy io tsy efa fatao foana io koa efa fatao nandritra n'izay fotoana rehetra zay ino avy ny hetsika am'le Smile Party zany am'ty am'ty zao izy etsy amin'ny lapan'ny kolotsaina manao chemise blanche cravaty mainty be dehibe misy DJ maro be zany eo amin'ny DJ RDJ Steam manentanao de misy mpanakanto zay malaza tanora am'izao fotoana zao manao musique urbaine ho avy ihany koa fa ny antsoina le Smile Party tam'ty zay unique am'ty ndray mitority de hoe festival du son et de la lumière zay zany no hitantsika eo amin'ny Zoma zany hoe tsy fahitanao teto Madagasikara zany ny resaka feo sy ny resaka jiro sy ny effets spéciaux rehetrarehetra eo zany misy synchronisation efa napetraky ny équipe technique rehetra zany ao ho atolotra ho an'ireo maro be zay manolotra misy fanontaniana to tamin'ny Facebook hoe rovina mba asiana RDJ aty Maiva tanàna mafana zany tanàna zany efa Mahajanga aloha zao ny RDJ ataoko hoe ohatran'ny hoe reny matombo mametraka fanontaniana de mihaino amin'ny alalan'ny satellite ihany koa satria amin'ny satellite zay ahafahantsika mijery amin'ny télé ihany zao afaka mihaino RDJ ihany koa na amin'ny web radio ihany koa izy afaka mihaino mandeha miandalana satria le orinasa ihany koa tsy le orinasa tsy manana tanjona loatra hoe paka manerana ny nosy fa tsy maintsy mipetraka foana dimension économique le tanàna hipetrahana satria tsy adino mihitsy fa radio commercial ny RDJ zany hoe mivelona tanteraka amin'ny zahatra iainany eo zany hoe amin'ny natokam-barotra sady sao de misy canicule de may ihany misy fanontaniana eo an'ny Eugénie hoe mahita radio pirate ve ny capsule ny agence capsule ka misy radio pirate ao anatin'izany fitopolo zany nenay moa zany ny olona adiadina de rehetra hoe inona ny radio enony de amin'ny firy izy mihaino ka tsy fantatra io na io enony io na radio pirate io na
radio Monte Cristo io na radio ino io fa izy io mantsy zavatra anankiray somary mampime a somary mampime zalahy de zao rehefa misy an'ireny le ino ty izy ty conférence de presse reny de misy a olona zay tena rehefa mandeha anao mahita an'le fiche de présence misy karazana radio de tena tsy fantatra mihitsy misy ka izany radio zany za koa mahafantatra be deaibe zay manao audience na radio inge mahita misy radio ohatrany hoe amina faritra kelikely fotsiny mandeha ohatrany hoe akaty fotsiny ianao a no mikapte an'le izy e de zay fotsiny le radio ohatrany hoe radio ohatrany hoe radio de quartier fa de le olona manodidina eo zany maheno aloha de zay zany hoe rehefa ampiantso fivoriam-pokotany sy fokotany eny mety misy radio kely mety bricolage tsotsotra eo fa de radio radio communautaire moa zany matetika zay manera Madagasikara satria ay zay ny adiniko nipika atao ihany keo zako zany eo amin'ny association radio ao anatin'ny zany président ny radio coalition des radios à Madagasikara zay manana radio telopolo eo zahay manerana ny nosy de ireo radio reo zany mivondrona niaraka ao anatina idéologie amy resaka consolidation de la paix à Madagasikara tanjole zany am'zany zay tenenko resaka fandriampahalemana fotsiny de eo ihany keo le hoe zava-dehibe foana no mitambatra ohatra zao anatin'le radio voalohandohany teo zao ASM ao anatiny de ao anatiny ao zay eto Antananarivo zany zao misy any RTG ASM de radio Tana de ny any amin'ny faritra rehetrarehetra misy radio maromaro ohatray de le any amin'ny faritra ny tena betsaka koa zay tenen'ny Eugénio zay a le radio communautaire mihitsy izy zany ao anatin'io radio io de mandeha hatrany amin'ny filazana manjo ao anatiny ny angaviany izahay mba ilaza mpandrefa zay le fanombohan'ny reny zay le izy fanodinandry mbola lefa aloha le hiran'ny radio iny le asa vela de zay vao mandeha am'izay zay nefa le izy ampahalalana de zay zany no mikasika ny fankalazana ny RDG fa raha miresaka kositsika amin'ny resaka sondage ny orinasa ve isaky ninona zany mahazo mangataka nyreny ohatrany hoe andeha hijery misy orinasa mantsy zao tokony hoe trandrahanay zany zao hoe tao midi magnifique de azonay atao zany zao ohatrany hoe miteny amin'le orinasa ndana mba vidio ary amin'ny vidina moa zany eny le audience na médiane moa zany sur abonnement le izy tsy hoteneniko eto re otrina le izy fa mandray vola vaovao zay de mandray 20 000 rary tambatra nareo mandray zay mafimavo nareo eny ary de zay zany fa de mirary soa nareo mirahalahy mirary soa ny RDG amin'ity fa 7 taona nyity a aiza moa ny bieno azo alaina jefaina amin'ny eo Analakely eo amin'ny braonay eo Analakely eo braonay RDG eo na eny Palais des Sports izy ny andron'ny fampisehoana amin'ny Soma